Fanatanjahantena kosa efa tsara homana ny rafitra rehetra ahafahana manome lanja ny atleta Malagasy araka nambaran'ny World Trade Center Antananarivo izay mpikarakara ny hetsika Marathon International De Tana andiany fafito ambin'ny folo. Nampahafantarana ny mpanao gazety araka izany ireo atleta izay faninana ao anatin'ity hetsika ara-panatanjahantena ity. Efa tsara petrapetraka avokoa ny rafitra rehetra ahafahana manome lanja ireo atleta Malagasy araka ny nambaran'ny World Trade Center Antananarivo izay mpikarakara ilay hetsika Marathon International De Antananarivo andiany fafito ambin'ny folo. Nandritra ny fionany tamin'ny mpanao gazety etsy amin'ny hôtely Kolberatanarenina fotoana nahafahana nampafatotra ireo atleta Malagasy izay miomana ny andrombaka indray ny amboara manitra ity fananana azakazaka lavitra ezaka ity. Isan'izany andriamparan'ny fenso ajanirinina avy eo amin'ny Kosfa izay nandrombaka ny larina voalohany tamin'ny Tondasa. Sa ny atleta dia salamana rehetra satria tsy mbola tsy misy zany ny mpamorona sakafo fitaovana. Zay zany no tena ilain'ny atleta satria ny performance zany tsy voatazona fotsiny amin'izao fa mila raha maso tsara zany na fotoana entraînement. Fantatra nandritra ny fotoana ihany koa fa maro ireo atleta vahiny nampiseho ny fahavononany hifaninana mandritra ty hetsika ara-panatanjahantena ity. Raha tsy tanisa afa-tsy ry zareo avy atsy la Réunion izay andefa atleta 10, ny Nosy Vanille izay ahitana ny Maurice sy Seychelles sady mpiara-piombonantoka amin'ny mpikarakara ihany koa. Eo koa ny firenena afrikanina toy ny Afrika Atsimo, Etiopia ary Kenya.